fiadidiana ny tanànan'ny kaominin'i Sabotsy Namehana, ny ben'ny tanàna sy ny birao mpanatanteraka ary ireo mpanolotsaina rehetra sy ny mpiara-miasa dia manantitra ny arahaba sy ny firarian-tsoa ho an'ny zanaky ny kaominina rehetra na eto an-toerana na avy any ivelany amin'izao fatratrarana ny taona 2022 izao ka mba hahatanteraka ny adidy aman'andraikitra iantsorohana ho ambinin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra izay atao. Izahay eto amin'ny fiadidiana ny kaominina dia maniry ny fiaraha-miasa amintsika zanaky ny kaominina rehetra mba hahafahantsika miroso sy mampandroso an'ity tanàna iaraha-manana ity ary enga anie ho lasan'izay taona 2021 izay ny valan'aretina coronavirus fa mba hanana fahasalamana voalohany indrindra isika hahafahantsika manatanteraka ny andraikitritsika ary hahafahantsika koa hery sy tanjaka manatanteraka ny adidy aman'andraikitra izay iantsorohantsika. Dia mirary soa tompoko ho tratran'ny taona 2023 indray. Purchase your tracks today. Entanina hatrany isika mba hifanome tanana amin'ny fampandrosoana ny tanàna satria ny teny filamatra dia manao hoe tsy avotr'izao samirery fa avotr'izao sy anao ny tanànantsika. Ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Misaotra tompoko.